Araka ny ahafantarantsika azy ihany koa dia mbola mafampana izany ilay resaka fanagadrana mpanao gazety i Fernand Cello eto no tiana ambara. Tsy mitombina ny fanamelohana sy fanagadrana ity mpanao gazety ity, hoy Andriamatoa Raholinarivo Solonavalona Paolo Emilio, mpanolotsaina teknika eo anivon'ny Primatiora. Nambarany moa izany fa dia manana porofo mahakasika ny taratasim-bola any amin'ny banky mahakasika ny fanasoketana na ihany koa hoe fanamelohana ity mpanao gazety ity ny mpanolotsaina teknika eo anivon'ny Primatiora. Arahantsika toa izao manaraka izao ary izay fanehoan-keviny izay. Anisan'ny chef d'inculpation tena nitazomana namonjana vonjimaika an'i Cello ny resaka vol de chèque na fangalarana chèque. Dia rehefa nataonay moa zany ny fangatahana fiangaviana tany amin'ny BFV hoe mba aboaho ny marina raha tena banky mana- te hitazona fahamarinana nareo dia namoaka an'ity taratasy ity ny BFV. Tsy naharay, tsy nahavoaray fitarainana chèque very. Tsy nahavoaray fanohanana chèque very. Raha i somme zao zany, raha io vola io, 4 millions d'ariary io zany, tsy omeny BFV olona mitondra chèque fotsiny fa confirmeny amin'ny tompony hoe anareo marina ve ty chèque ty? De zay ny tompony manaiky hoe ahy io mba hialana amin'ny hoe chèque sans provision hoe na chèque nangalarina, de zay vao mamoaka vola. Ka gaga zahay hoe ino ny anisan'ny namonjana ny Cello le resaka chèque very, BFV niteny tsy very ny chèque, tsisy opposition. Faharoa manarakaraka an'izay, tsy Cello rery migadra ny resaka affaire ny Andakaka io fa mbola ao koa monsieur Kaina, de mbola ao koa monsieur Rasta zay mpiandry, marihina fa mpiandry ny ray amin'io, fa ny namonjana azy ireo koa de nahasahisahy niteny. Raha fa nisy mpanao gazety tonga tany Ilakaka de na tena nahasahy niteny ny marina ry zareo momba ny fanotofana tany, fandravana tanàna sy ny tsindry hazo lena nataon'ny orinasa Gondona. Raha nivory ny OMC nasionaly izay notarihin'ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta dia samy milokaloka ny tao hoe handray ny andraikitra. Raha tsy diso ohatrany mbola misy ihany izany CR zany, commandant de région, misy ny commandant de groupement, misy ny commandant compagnie, misy ny commandant de brigade. Fa inona ny ataonareo ao? Nanome taratasy ny ministeran'ny mines hoe suspendu Gondona de niselevana le le matos hoy ny tanora, le poclain. Misy gros bras ao sy andian-jiolahy mamaha le poclain, namaha le scellage izay napetrak'isika fanjakana. Sao de mieritreritra nareo mpitandro filaminana ao Ilakaka fa tsy fanjakana nareo? De mijery fotsiny nareo.